Finaritra toko lasy toko vavy adjaina riantsony regny miaraka aminareo anolotra ny fandarana miaraka amin'ny bet 261 amin'ity androany ity o solon'ny fiviavandraisa tanana andeha asitsika tompo maso kely teo amin'ny résultat na ny valina ny fisariana ny 450 tamin'ny omaly 3 34 41 et 42 fisariana faharoa amin'ny telopolo am'zato ny 535 omaly dia ny 1 9 24 29 ary ny 35 fisariana fa enina amby efapolo sy telonjato ankaignote miandry atsika mianakavy androany ao an'ny 535 izay mahazo dia 73 872 180 ariary. Nanao ny fisariana ny Powerball koa isika tamin'ny fakomaly indreto ariany valiny tamin'izany 6 10 31 37 44 ary menamena 23 miandry anareo ndray zany ny totona be ho an'ny Powerball ho an'izay milalao amin'ny ticket flash dimanjato sy arivo ariary 35 milliards 308 millions 359 000 ariary. Ho an'ny ticket master di Meriv Israel ariary dia 353 milliards 82 millions 591 000 ariary. Tamin'ny herinandro teo aloha teo dia tena fihetsepo be tsisy ohatr'izany ho an'ireo rehetrarehetra izay nanaraka ny azakazova satria noka tamin'ny zoma izay 12 fotsiny isam-panday anjara be dia be no nahita misy koa tsy nahita tao anatin'ilay pronostika ny lady koa dia 4,5 milliards be zao no nizaraina tsy diso anjara ianareo natoka mbola tsy nahazo tao anatin'ireny mbola manana azakazatsovan'ny ho atolotra ho anareo ihany any avy aty amin'ny bet 261 fa andeha aloha topazintsika maso kely ny valy ny azakazaka omaly. Sprint maintenant côté corde, Domingo de plus en plus fort à l'intérieur d'Erasmus Williams, Duc d'Or qui termine vite, Calimero Ducciol qui est là également, mais Domingo de a pris l'avantage à la corde et va s'imposer. Nouvelle victoire pour l'écurie Laurent Abrivard. La deuxième place est très serrée, il y a notamment Duc d'Or avec Calimero Ducciol, un peu plus loin Erasmus Williams et le numéro 12, Élu de Dompierre. Flash 261, demanolo chawanao ni PMU Bet, lalao azakadazoval, izay aitanao ni tombony lehibe indrindra eto Madagascar. Manomboka izao dia misokatra eto amin'ny Flash 261 ni M-Vol, tsindro avy hatrany ary ni dièse 111 étoile 1 étoile 5 étoile 5 étoile 7 dièse dia aro avy hatrany ni tourmarque. Flash 261 miaraka amin'ny M-Vol. Flash 261 milalao vanaiza-naiza amin'ny fotoana rehetra. Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery aza melana ary raha tsy mahazo ianareo omenanareo hatrany ny sopapa ho an'ny rapito zao dia hiady ny amboarany Ecoidays isika ho izay tanterahantsika ao Deauville ao enina amby folo ny isan'ny mpandray anjara ary arahantsika amin'ny telo ratolakanjo lasaka 10 minitra eto Madagasikara. Course plate mirefy 700 metatra izy io menanao ary ny base ao anatin'izany azakazaka corde à droite izany 4 Stéphane Pasquier, 6 Yoritz Mendizabal, belle chance à Tika, 14 Maxime Guillon, 5 Olivier Peslier, 13 Equen. Retenu outsiders, 9 Eddie Ardouin, 11 Alexandre Castus, 8 Pierre-Charles Boudot. Délaissez l'eau à Cheton de Marnachani, il y avait un pronostic à Nibet 261, ou maintenant 10 Duport, 7 Journiac, 12 Moreau. Il retourne favori à Menou en base 6 Yoritz Mendizabal, 4 Stéphane Pasquier, 2 Delalande. Un coup de cœur à Tsikari, aloha ho atolotra ho an'ny Maxime Guillon izy ohatra eto mbola namiratra ihany tamin'ny asakazaka rehetra nataony. Kente tipatsika avy hatrany ary tonga dia idirana lala ny 3, 8, 13, 14 et 16. Bet 261 dia manolotra anao Banco! Le fianakaviam-beandreo karatra kikizana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividiny 2 arivo ariary. Dia ilalao tsotra be, tsy fahoarany tapakilanao ary safidira karatra Banco. Kikis tsy moramora ka sy ny gain 2 ampifanapo izy roa ary ny fitambaran'izany vola mety ho azonao. Tsapatsapao vitanao miaraka amin'ny Banco fa mety azonao hatramin'ny 4 tapitrisa ariary be zao. Manatona ireo toeram-panjara Bet 261 dia tsy foana tapakilanao fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery sambatra ery
vaovao teto toerana aloha dia tsy tena nisy ny nanamarika be firy noho izany dia hipita kely any ampitan-dranomasina ihany tsika hiaraka amin'ny Ligue des Champions ka ao amin'ny groupe A dia misy ireto lalao ireto izay fanandriany FC Bayern de Munich amin'ny Atlético Madrid. Makany Bayern de Munich isika izy champion hatreto. Real de Madrid ifandona amin'ny Shakhtar Donetsk makany Real de Madrid isika mintsika fa andresy irzidana sy namany ary oapitsika lalao anankiray Fritz Taylor ifandona amin'ny Opel Karely ao anatin'ny resaka tennis izany. Raha ny cote ho an'ireo lalao rehetrarehetra ireo dia manome 3,44. Ka raha ilalao ianao amin'ireo vola ray alina ariary dia mety azo ianao zany 34 400 ariary. Milalao vary ary mazahobe. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Zavatra tena indrasanay hatreto dia hoe rovina indray vao vaky ny jackpotsika ao amin'ny resaka loto na ny 450 zany na ny 535 tahaka n'ilay tamin'ny confinement iny izay vaky tanteraka ny 535 amin'ny teny ety dia tsofina rano ianareo azo eo ambany fanatrihan'ireto police de jeu izay matotra tsara amin'ny asany ireto. Bonne chance daholo ary ho anareo ny lalao ny voasarika voalohany ary ho an'ny 450 dia ny raiky amin'ny telopolo na ny 31 tetsy amin'ny 535 kosa dia ny roapolo na ny 20. Manaraka azy tao faharoa dia ny 3 telo ho an'ny 450, ny telo amby folo kosa ho an'ny 535. Voatsapaka fahatelo ho an'ny 450 dia ny dimy amby efapolo na ny 45, ho an'ny 535 kosa dia ny dimy 5. Namarana ny 450 sika androany dia ny 12 na ny 12. Ny fahaefatra atao amin'ny 535 kosa dia ny raiky amby roapolo na ny 21. Ary ny fahadimy tao amin'ny 535 dia ny dimy amby folo na ny 15. Amarino ary ny tapakilanao vao menanao indray ny 450 sika tamin'ny tiany ity 31 3 45 et 12. Ny 535 sika androany dia ny 20 13 5 21 ary ny 15. Misy olona rehefa tenena milalova dia mahazahova vola be dia miteny say tsy afaka makena un point de vente be fialatsiny be dia rehefa tsy afaka makena reo dia sokafindairana www.bet261 dia miteny indray sasany hoe zay tsy manana connexion dia rehefa tsy manana connexion ianao dia milalao mandray miaraka amin'ny telefone miaraka amin'ny orange flash manindry dièse 144 dièse dia raha miteny indray tsy orange any opérateur anay na ny tambazotra anay noho izany omenanao indray ary ny vahaolany miaraka amin'ny numéro 1 tsika manomboka tamin'ny herinandro ity tellement izay afaka ilalovanareo amin'ny resaka azakazajovaly rehetrarehetra noho izany mino fa ho anareo mampiasa tellement fifaliana vetsuseurtrany satria dia azonareo atao indray ary zany manomboka amin'ity fotoana ity ny milalao ny resaka azakazajovaly miaraka amin'le numéro 1 dia tsy izy akory zany fa ny tellement makasitraka azy ireo no fiara-miasa mirasoa anareo rehetra any tokantrano any ny tenany avy aty amin'ny bet261 samy salama samy tsy arofo tompoklasy tovavy ary indrindrandrindra mba hibata fandresena amin'ity fiainana ity.